Josoa toko faha-14. Ny nanombohan'i Josoa ny fizarana ny tany ary ny anjaran'i Kaleba. Ary izao no nolovan'ny zanak'Israely teo amin'ny tany Kanana, izay nampandovain'i Eleazara mpisorona sy Josoa zanak'i Nona ary ny loholon'ny firenen'ny zanak'Israely, tamin'ny filokana no nahazoany ny lovany, araka izay efa nandidian'i Jehovah an'i Mosesy ny amin'ny firenena sivy sy sasany. Fa efa nomen'i Mosesy lova tany an-dafin'i Jordana ny firenena roa sy sasany, fa ny taranak'i Levy tsy mba nomeny lova teo aminy. Fa firenena roa ny taranak'i Josefa, dia Manase sy Efraima, ary tsy mba nomeny anjara teo amin'ny tany ny taranak'i Levy afa-tsy ny tanàna onenany sy ny tany manodidina ny tanànany ho an'ny omby aman'ondriny sy ny fananany. Araka izay efa nandidian'i Jehovah an'i Mosesy no nataon'ny zanak'Israely, ka dia nizara ny tany izy. Dia nankany amin'i Josoa tany Gilgala ny taranak'i Joda, ary Kaleba zanak'i Jefone Kenizita nanao taminy hoe, Fantatrao ny teny izay nolazain'i Jehovah tamin'i Mosesy lehilahin'Andriamanitra ny amiko sy ianao tany Kadesy-Barnea. 40 taona no andro niainako, fony aho nirahan'i Mosesy, mpanompon'i Jehovah, niala tany Kadesy-Barnea hisafo ny tany. Dia niverina aho nitondra teny taminy araka izay tao am-poko. Kanefa ireo rahalahiko izay niaraka niakatra tamiko dia nanaketraka ny fon'ny olona, fa izaho kosa dia tanteraka tamin'ny fanarahana an'i Jehovah Andriamanitrao. Dia nianiana tamin'izany andro izany Mosesy ka nanao hoe, Ny tany izay nodiavin'ny tongotrao dia ho lovanao sy ny taranakao tokoa mandrakizay, satria tanteraka tamin'ny fanarahana an'i Jehovah Andriamanitro ianao. Ary ankehitriny, indro, efa namelona ahy Jehovah, araka izay nolazainy hatramin'ny 45 taona lasa izay, dia hatramin'ny nilazan'i Jehovah izany teny izany tamin'i Mosesy no ho mankaty, raha mbola nandehandeha tany an'efitra ny Israely. Ary ankehitriny, indro, efa 85 taona aho izao, nefa mbola matanjaka ihany aho izao tahaka ny tamin'ny andro nanirahan'i Mosesy ahy, tahaka ny tanjako tamin'izany ihany no mbola tanjako ankehitriny, mba hiady na hivoaka na hiditra. Ary ankehitriny, omeo ahy iry tendrombohitra iry, izay nolazain'i Jehovah tamin'izany andro izany, fa efa renao tamin'izany andro izany fa nitoetra teo ny Anakita, sady nisy tanàna lehibe mimanda, angamba homba ahy Jehovah, dia haharoaka azy aho, araka izay nolazain'i Jehovah. Dia nitso-drano azy Josoa ka nanome an'i Hebrona ho lovan'i Kaleba zanak'i Jefone. Izany no nahatongavan'i Hebrona ho lovan'i Kaleba zanak'i Jefone Kenizita mandraka androany, satria tanteraka tamin'ny fanarahana an'i Jehovah Andriamanitry ny Israely izy. Ary tanànan'i Arba na Kiriata-Arba no anaran'i Hebrona taloha, ilay lehilahy vaventy tamin'ny Anakita izany Arba izany. Dia nandry ny tany ka tsy nisy ady intsony.